Mangasu aty amin'ny champ de tir aty Alangaina miarahaba toko lasy tomboko vavy a ary jesy mankasitraka anao manaraka ny fandarana fiarovam-pirenena isika amin'izao fotoana izao eto amin'ny televiziona malagasy anisany hojerentsika ety toerana misy aty a ao anatin'izany no ahitantsika ny fanadidiana manokana makasika ny sipitsoka mozika ny tafika malagasy na ny miza entiko amin'ny toerana hafa kely anao a hijery ny fiampianana izy ireo izay tsy mahazatra anao raha toka ilay mitsokatsoka mozika no afantarantsika ny miza aza donona fa miaramila izy ireo ary mandray anjara feno ao anatin'ny asa mamiaramila azy izay midika izany fa manao fanazaranteny izy ireo amin'ny tifitra aty Langaina izay no fanadidiana ho arantsika fa anisan'izany ihany koa hitantsika ato anatin'ny fanadidiana ny hetsika manokana izay tanterahany faripirovana sy fandriam-pahalemana ikopa izay mampandry fahalemana amin'ny faritra hiadidiana izy ireo andohary Araka ny antom-pisiana ireo faripirovana sy fandriam-pahalemana izay napetraka any amin'ny faritra maro eto Madagasikara dia efa manao hetsika amin'izao fotoana izao eny fotony any amin'ny faritra iadidiny ny faripirovana sy fandriam-pahalemana ikopa na ny ZDS ikopa mametraka fandriam-pahalemana indrindra ny eny ambanivohitra. Iara-malala fa midadasika radio ny faritra iadidiny ny ZDS ikopa. Amin'ny ankapobeny ireo alatrombo no tranga hitovizany rehetra indrindra fa ireo komina eny ambanindravinkazo fanadiovana kijo iereny ireo dahalo na mety koa fametrahany omby noho izany no nataon'ireo miaramila eo anivony izay ZDS ikopa isan'izany tatỳ amin'ny faritra mahitsy komina Anjanadori izay masika tokoa amin'ny asan-dahalo ary mandry tsy lavoloa ireo mponina atr'izay saingy no fahatongavana ireo miaramila ny enany aia miatrika ny andavanandrom-piainan'izy ireo omby 30 mahery tao anatina kijana iray izay tsy fatatompo no nidiran'ireo miaramila ary efa natolotra ny tompon'andraikitra amin'izany ireo omby azo ireo mampiarana andreo ataontsika hoe zavatra efa fampiresahana tamin'ny tompon'andraiky fisosokajiny a dia omby kolomoly tsy zarabefana sy ny atao hoe atomasokon'olona tatỳ amin'ny faritra ankoatratrimo sy ankazobe a dia efa nisy hetsika zay efa tsy maintsy tanterahana andro vitsivitsy zay a dia tonga aty ankianja aty zay a mijery ny atao hoe vokatra zay azo rahantsika mahita eo a ny omby teo amin'ny 30 latsaka teo a zay tratra tany anaty kizo zay hita fa kizo fanafenan'omby mbola ataoko hoe mbola mifehny kizo zay a mba afahana mafantatra tsara firimarina ny omby mbola ao satria raha ny tatitra tonga aty aminay dia mbola misy omby ao a ary hiezaka ny anao zay zay ny solombavam-bahoaka nankazobe mpifanila vodirindrina izay niara-nidina ifotony nijery ny zava-misy tatỳ Anjanadori miezika mihitsy ny fiaraha-miasa amin'ny maramidy ka zay nanao miantso zavatra nazona nyde groupe nafahatsika mandrava na koa soloka zay mety ho fitarany zavatra takan'izao ka izay ny antony nandehako taty aty amin'ny faritra mihitsyny ambolatrimo fa reto omby reto maso zao mbola tsy fantatra de akaiza ny tompony a avy aiza avy any ankazobe ve sa avy any antsorobe sa avy eto ambolatrimo sikaritra amin'ny fiainan'ireo mponina aty Anjanadori fa tsy miandry ariva be dia efa mikatona avokoa ny trano no ny ahiahan'izy ireo sy ny tahotra manoloanan'izay asan-dalo izay antom-pisian'ireo miaramilana izay dia izay kopa avokoa ny fandrindrana sy ny fampianana ny tahotry ny vahoaka izay ankoatra ny asa mivantana misy ihany koa ny fionana fiaraha-midinika amin'ireo tompon'andraiky mpanjakana ifotony tarihan'ny jeneraly lehibe an'i ZDS ikopa mba hampahomby hatrany ny paikady entiny tafika malagasy santionany ny teto amin'ny distrika ny Ambondratrimo
Niarana tamin'ireo lehibe ny tanàna any ambanivohitra tamin'ny fotoana io ihany koa no ny fanojo teny an-toerana ny CFM izay mitondra ihany koa ny paikadin'izy ireo. Mozika no ahitana ireo mpitsoka mozika ny tafika malagasy na ny moza dia fantaro fa miaramila feno toy ny miaramila rehetra izy ireo miaro ny tanindrazana. Ny mpitsoka mozika izay rafitra iray mameno ny tafika ary maro ireo firenena manana tafika ahitana an'izany mpitsoka mozika izany. Ho antsika eto Madagasikara, ny moza na ny mpitsoka mozika ny tafika malagasy misandraka amin'ny faritany enina teo aloha: Antananarivo, Toamasina, Majanga, Fianarantsoa, Toliary ary Antsiranana. Ny andavanandro mpianan'ireo mpitsoka mozika ny tafika malagasy no hitondrako fanadiadiana. Fantaro fa ankoatra ny mampitsoka mozika azy ireo dia mandray anjara feno amin'ny asa amin'ny mahamiaramila azy. Ny mpitsoka mozika ny tafika dia sampana anankiray eo ambany fifehezan'ny EMA na ny Tamazory des Armées. Fa ny vondrona mpiazo mifantana dia atao ny vondron'ny premier TS. Ankoatra ny mahamantianina an'izy ireo amin'ny fitsofana ny mozika araka ny ahitantsika azy mazava ho azy any amin'ireny fety mandanonana mahamiaramila ireny dia miofan'izy ireo manaraka ny fiofanana ara-miaramila satria miaramila izy ireo a alohany na mpitsoka mozika mantianina azy. Amin'izany fiofanana izany dia manaraka izy ny fiofanana rehetrarehetra araka ny fiomanana miambana rehetra izay misy eto amin'ny tany sy ny firenena ary indrindraindrindra amin'ny fandraisana anjara ato anatin'ny vondron'ny premier TS satria mba ny fifehezan'ny etamazorin'ny tafika an-tanety ny vondron'ny premier TS dia mandray anjara izy ireo amin'ny mahamiaramila azy. Ohatra raisintsika amin'ireny patrouille hitantsika ireny dia misy ny mpitsoka mozika ny tafika ao anatin'izy ireny. Amin'ireny fiofanana isan-karazany ireny amin'ny fianarana mitifitra izay atao any amin'ireny toerana isan-karazany ireny dia mandray anjara tanteraka tokoa ny mpitsoka mozika ny tafika. Faharoa manarakarak'izay dia zavatra anankiroa mifameno ny atao hoe mahampitsoka mozika ny tafika sy ny fiomanana ara-mahamiaramila satria ankoatran'izany rehetrarehetra zany dia misy vonona foana zany ao amin'izy ireo ilana zany na andro na alina amin'ny mahamiaramila azy voalohany indrindra amin'ny atiditsy andraikitra ary ihany koa amin'ny mahamatiana fitsofana mozika anazy. Mila vonona mandrakariva arak'izany amin'ny iraka ampanaoviny tafika malagasy azy ny mpitsoka mozika. Fanazarantena amin'ny tifitra santionany andraikitra amin'ny mahamiaramila tsy maintsy hitanterahan'izy ireo. Mahamiaramila zay a dia mandray anjara feno amin'ny aktivite rehetrarehetra amin'ny mahamiaramila. Isan'izany ohatra ny resaka fitifirana izay atao aty amin'ny centre d'instruction Langaina. Tsy vitany resaka tifitra fotsiny andraisina anjara fa ny sport rehetrarehetra izay anisan'ny mampiavaka sy fototra ianganan'ny miaramila dia ataony mizamina avokoa. Inona avy zao ilay natao teto tamin'ny resaka tifitra? Karazana tifitra anankitelo zany, natao ny 100 metre au coussé dia nanaoko ihany koa izy ny 25 metre tamin'ny tira pistolet dia nanao ihany koa izy ny tirozize 25 metre. Zany hoe karazana fanazaran-tena tamin'ny tifitra anankitelo zany amin'ny mahamiaramila moa zany dia anisan'ny fanazaran-tena andraisan'ny mizahanjara ihany koa ny fanaovana ny PCB na ny parcours de combattant. Zany hoe ny miaramila mizaha zany dia mandray anjara feno amin'ny fanazaran-tena rehetrarehetra iarahana amin'ny miaramila. Efa voarindry araka ny asa ny fanaovana fanazaran-tena. Thank you.
Zavra to tsika voalohany zany a dia mikatsika ny tira 100 metra. Zay no tsika voalohany a aorina izay tsika manao tira 25 metra miaraka amin'ny PA. Ery jerat. Ery opatetir. Ery opatetir. Jerat bus jerat droit numéro de vous. Cible numéro 1. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 fin de série. Prenez vos armes. Inspection des armes. Donne. Ça provisionne. Et c'est ça. Plan numéro 10, vieux prêt. Plan numéro 8, vieux prêt. Dès que vous êtes prêts, commencez le feu. Résultat. Au résultat. Ramassez les étuis. Captain Toulzanar, chef Misa. Hatstar Swell, Misa. Hatstar, putain, la sanglade, Misa. Dès que vous êtes prêts, commencez le feu. Tsy adino ny parcours des combattants na ny PCB ho fitazomana hatrany ny performance. Parcours des combattants moa dia misy dingana roapolo ny sécurité anatin'izay dia ny fitandriamana ny tena zany amin'ny obstacle atao top. Thank you.
Maro tsy tambosaina rehefa raharaha miaramila dia ataony ireo mpitsoka mozika avokoa. Amin'ny ankapobeny kosa mazava ho azy fa miompana amin'ny fanazarantena famerenana momba ny mozika ny andavanandrom-piainan'izy ireo rehefa tsy misy lanonana entanina. Rehefa avy nanaraka ny fanazarantena isika tanterahany ireo mpitsoka mozika ny tafika malagasy a mandraikitra mahamiaramila azy ireo a, dia ndao indray ianao ary ny hoentiko a anaraka ny fiampiainan'izy ireo andavanandro atao anatin'ity efitrano fanaovan'izy ireo famerenana isika amin'izao fotoana izao. Ity toerana ity zany a no toerana fanaovan'ny mpitsoka mozika ny tafika malagasy famerenana ireny sehatra rehetra hitantsika azy indrindra fa ny lanonana ara-miaramila ireny. Adoro sika ianka manahona sahoana ary izy ireo a rehefa tsy misy lanonana tanterahany a manahona sahoana zany hoe manao famerenana mba hahafahan'izy ireo a mampianoka tanteraka ny lanonana rehetra na io a miaramila na sivily. Manome aina ny lanonana ara-miaramila no sady miantoka ny famantarana ny baiko ho an'ny miaramila indrindra ny eo anivon'ny toby ny mozika ny tafika malagasy toy ny anjomara na ny cleron. Ara-miaramila ihany nefa fa hita eny amin'ny sehatra sivily ihany koa ireo mpitsoka mozika ny tafika malagasy rehefa ilaina sy nahazo alalana amin'izany. Zava-dehibe arak'izany ny fananana herintsika ary antony iray tsy maintsy anaovana trany ny fanazarantena iraisana.
amin'ny akapobeny zany de atao amin'ny musique de misy progression hebdomadaire de manomboka latsinainy jusqu'à zoma de misy fotoana anaovana sport de avy manao sport de manao filasse de sang na travail par pupitre de ny travail par pupitre ny ataon'ny latsinainy iny a akambana ny talata manao ensemble en salle loatra an'izao ndray mitoy an'le fampianarana teo ihany zany le izy a de any ivelany par pupitre misy hoe trombone sax trompety de manao travail par pupitre any ivelany any a de miditra ato amin'ny salle lato a manao ensemble ny hira zay atao miankina amin'ny service koa moa le izy hoe itsena ndray ambassade ny iavoloha misy lettre de créance de mitravy an'izay zany miasa amin'izay par pupitre de aravina atao anaty salle mila fiomanana daholo zavatra rehetrarehetra surtout a le hiran'ny olona avy any ivelany le lettre de créance zany saripady be de tsy maintsy aravina tsiray aravina ato anaty salle lato zay zavatra rehetrarehetra zay. Eo amin'izay indrindra ka mpiteny hoe manao hoana ny fomba fandraisana mpitsoka mozika eto anivon'izany? Voalohany indrindra angamba de miditra avy any amin'ny zazavao de vita ny formationn'zareo avy any amin'ny zazavao a de misy any zay de efa mifantana hoe mila miaramila folo zay ohatran'izany de efa mba manana connaissance na mozika zany efa hoe manana connaissance na mozika na chorale ohatra tany amin'ny civil tany na tena fanandray instrument mihitsy izy a de atsonay makaty orientena aty zany de zay ndray mahita azy ato hoe omena instrument ohatran'izao izy a instrument ohatran'izao izy a de ampianarina ny naoty tena ny naoty avy any amin'ilay voalohany tena base mihitsy zany. Tsy misy afa-tsy ny ao anatin'ny fanazaran-tena ihany noho izany no hianarana sy hizarana ny fomba fitazomana ny herijika indrindra ny sofina. Tsy maintsy misy fotoana kely hijanonana akana aina iray segondra rehefa mitsoka mozika ao anatin'ny lanonana iray izy ireo. Eo ihany koa ny sakafo mifanaraka amin'izay fitazomanaina izay. Sehatra roa kosa no atongavany miaramila iray lasa mpitsoka mozika eo anivon'ny tafika malagasy. Eo ohatra sivily efa manana fahalalana momba ny mozika fa ao kosa ireo efa eto anivon'ny tafika malagasy izany hoe miaramila volavolaina mba ho lasa mpitsoka mozika. Tany am-boalohany avy miditra miaramila tsy mbola nisafidy mihitsy a ny anao mpitsoka mozika amin'ny tafika fa rehefa tonga tato a mbola nisafidy hoe anao mpitsoka mozika amin'ny tafika satria tany am-bola kely a mbola tsy maramila efa nanao chorale de zay no antony safidiana nanao mpitsikatsika ny tafika. Mozika dia anisan'ny asa sarotra satria ny fianarana mozika tsy vita mihitsy vingt-six ans anisan'ny asa lehibe ray ao amin'ny mpitsikatsika ny tafika malagasy de mila fanomanana be de anisany hoe mientanentana zany vao anao vingt-six ans zay mila favononana mila zoko de ambiansa ato dia mahafinaritra satria ny mozika dia ohatra ny ara rehetrarehetra dia iainana amin'ny mozika dia mahafinaritra ny fiainana atao mozika ny tafika. Raha ny fitaovana indray manana trompette, trombone, clarinette, saxophone, contrebasse, petite basse, tambour, grosse caisse, soprano, clairon, bariton, isika eo anivon'ny tafika malagasy. Miasa avokoa ireo rehefa misy lanonana ara-miaramila entany ny mpitsoka mozika ankoatra ny lanonana fanomezam-boninahitra. Amin'izao fotoana izao efa misy ihany koa ireo tanin-ketsa ny mpitsoka mozika ny tafika malagasy ary maro ihany koa ireo zatovo miaramila liana amin'izany. Ankoatra n'ireo raharaha miaramila dia mandray anjara amin'ny fiofanana samihafa ataony miaramila ihany koa ny mpitsoka mozika ny tafika malagasy.
Ny fiarahantsika tao anatin'ny fandaharana fiarovam-pirenena nahitantsika ny fiainana andavanandro ny mpitsoka amintsika ny tafika malagasy na ny misa izay anisany manome aina indrindra fa ny lanonana ara-miaramila eo anivon'ny tafika malagasy fa teo ihany koa ny geny vokatra nentiny CTS ikopa ao anatin'ny fametrahana fandriam-pahalemana eo amin'ny faritra izay iadidin'izy ireo manaraka indray sika miaraka tao anatin'ny fandaharana fiarovam-pirenena. Marcher les deux.